mijanona amin'ny fampiroboroboana ny orinasa ihany manday asa. Rehefa vanim-potoana ny fety tahaka ny Noely sy ny faran'ny taona, mizara fankasitrahana ho an'ny mpiasa sy ny vady aman-jana ny orinasa. Vao miandony taona dia efa manomboka manangona ireo teti-bola anaovana asa sosialy ho an'ny Noely ny orinasa manday asa. Vao manomboka ny volana janoary dia efa manao vatandrafitra kely hitsonjovako ny volana desambra, na inona fahasahiranana, na inona tsy fahampiana, tsy maintsy mampiseho aminareo amin'ny andro anankiray ao anatin'ny taona fa tiako be nareo ary ampofoka teraka izany fitiavana izany. Ankoatra ny fizarana kilalao any zanaky ny mpiasa, mahazo ny anjarany ihany koa ireo vadin'ny mpiasa, na lahy izany na vavy. Tamin'ity indray mitoraka ity, nanara-po mihitsy ny fianakaviam-ben'ny orinasa, na tamin'ny sakafo, na zava-pisotro, na ny tsakitsaky samihafa, na tamin'ny alalan'ny fampisehoana izay nanasana mpanakanto malaza maro. Nanafana Noely ny mpiasa sy ny vady aman-janaky ny orinasa manday asa, ny tarika Black Nadia, Willy ary Mija. Teo ihany koa ireo mpanakanto efa zatra miara-miasa amin'ny manday asa. Roa amby roapolo taona ny asana teo amin'ny sehatry ny hazan-dranomasina, nanakaiky ny vady aman-janaky ny mpiasa sy ny mpiasa foana ny tompon'ny orinasa. Todika manokana aminao zahay mamamanda, todika manokana aminao satria ianao tokoa no raha aman-dreninay eto anivon'ity sosiete ity. Ianao tokoa no maso malala miditsoka, kibo malala minona, ary ianao ihany koa mahay manavaka ny sefika sy ny tomany. Tsy nisakana amin'ny fifampitondrana toy ny ray aman-dreny sy ny zanaka, ny rafitra tana-tohatra izay tsy maintsy arahana. Amin'ny fanampihantena lehibe, amin'ny fofeny fiavana, ny anolorana ianareo solom-body akoho ho anareo amin'izao vana asara-manitra izao dia isotena ny zokiray aman-dreny rehetra ao an-daponina. Amin'ny maharen'ny tompon'andraikitra voalohany any Matambakoly, razanaka navalona, natsara ireo ankizy sahirana sy ny be antitra tao amin'ny fokontany nisy ny orinasa ny tenany. Fety ny andro dia manazo ny anjarany ihany koa izy ireo. Nafana dia nafana ny Noely ny orinasa manday asa izay nitanterahana ny 13 Desambra 2024. Nanome voninahitra ny lanonana ny ben'ny tanàna voafidy tao amin'ny commune Ambohibao Anteroka.